Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Luxor, le plaisir du confort. Assurance aro manolotra ho anao. Aro, miaina sy miaro, mandry vonony vato. Esmia manolotra anao. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Falmerabatsika ndraiky tompoko lasy tompoko vavy amin'ity takarivany zoma fahin'ny volana martsa taona 2024 manasanao zay anaraka ny vaovao trano farany ireto ny lotem-baovaontsika ho any androany. Nadefasany filohan'ny seny taratasy mangataka ny anesorana ny filoha lefitry ny seny Terekotonarivo androany tenivony HTC. Efa nandraindraikitra maro isika eo amin'ny ady amin'ny tsy atongavany tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Amizao vany Covid-19 izay hatrany any Mauritanie, mpizahatany italianina misy 10 no naveriny mpitondra toerana ody any an-tanindrazana. Trangam-piarahamonina voasambotry ny zandary ireo telo izay voaroroy onan'olana sy namono tamin'ny fomba feno abibina n'ilay mpivadina pastera loterana teny Morondava. Izany vaovao tolotra ho anareo ireo izay anasana ianao anaraka azy hatramin'ny farany dia tsika anaraka vetrana ary inona no antsipriany izay. Eo amin'ny pejy politika mahakasika ny raha-pirenena mangataka any amin'ny HEC mba hanala ny Terekotonarivo amin'ny toerany filohan'ny seny. Isan'ny voalaza ao anatin'izany ho nahatonga ny fangatana ny adisoana goavana sy ny fandikana ny fianianana izay nataony. Andan'izay kosa nanambarana tsy olo-mavomboaka ny TIM fa tsy tokony hanan-kely ny fifidianana rehetra noho ny fampiasana io lisam-pifidianana tsy araka ny tokony ho izy io. Raha tsy aivina kosa ny fanambarana voakan'ny RMDM dia mitaky ny fanafoana ny fifidianana sy ny fanoloana mpikamba ny seny sy ny HEC ihany koa ity rodobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara ity. Fanampy vaovao. Ny alakamisy 10 marsa teo nandefa taratasy tany amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny filohan'ny seny Rakotomanana. Votoatin'ny taratasy ny fangatahana analana amin'ny toerany filoha lefitry ny seny Rakotonarivo. Voarakitra ato amin'ity taratasy ity ny antony noho ny adisoana goavana sy ny fandikana ny fianianana natao. Omaly ihany koa no nijoro vavolombelona tamin'ny tambazotra Facebook ny mpanao gazety amina fahitalavitra tsy miankina iray fa karaha-pifidianana roa no azony tamin'ny 2024. Olona iray ihany ny tompony fa samihafa ny anarana sy ny asa ary ny foibe-pifidianana. Mitovy kosa nefa ny laharany kara-panondro, ny anaran'ny iray aman-dreny ary ny daty sy ny toerana nahaterahana. Ho an'ny solombavam-bahoaka ny antoko TIM tiako i Madagasikara, tsy tokony hanan-kery ny fifidianana rehetra noho ny fampiasana lisam-pifidianana tsy mitombina sy araka ny tokony ho izy. Tao anatin'ny andro vitsivitsy mikasika ny seny ny voalaza ny communiqué official nataon'ny seny ireny dia reny zavatra reny zany le hoe scandale électoral mbola tsy nitranga teto Madagasikara kanefa ny conséquence an'ireny ny vokatry nydritrany amin'iny fantatrika mety ho lasa lavitra be. Tsy ahivina fa ny talata 3 marsa teo namoaka fanambarana ny RMDM rodobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Mitaky tsy misy fepetra ny fanafoanana ny fifidianana filoham-pirenena
solombavam-bahoaka ary ny fifidianana ben'ny tanàna. Navotran'izy ireo atao anatin'ity fanambaran'ity ihany koa ny fanomanana ny fifidianana vaovao ary ny fanoloana ireo mpikambany CENI sy ny mpikambany HCC. Fô makasika ilay tsy mikaretina coronavirus kosa dia efa nandray andraikitra maro isika raha nambarana hita regionalin'ny ACM na aviation civile de Madagascar androany toy ny fanafoanana ireo sidina sy tsy fandraisana ireo olona avy amin'ireo firenena efa feno ity valanaretina ity. Miankina amin'ny zavatra maro nefa ny fandraisana fepetra enivon'ny tontolo ny fitaterana bakabaka. Ndao rahantsika izany. Hatreto dia noraraha ministera ny fitaterana tamin'ny alalan'ny ACM araka ny fanambarana avy ministerina rambahiny natongavandreo olona avy any Chine, Iran, Korea Atsimo ary Italia eto Madagasikara. Noro firenen'ireo voalaza ho fobe ny coronavirus. Fepetra izay tsy maintsy natao mba hirovana ny tanitsika tsy hatongava ny valanretin'io. Efa miparitaka amina firenena maro mandeha an-tany izany. Misy dinga nefa ny fanapahana ny fandraisana amina firenena iray. Misy phase 1, phase 2, phase 3 ny français zao mbola phase 2 zany aloha ny fanjakana tsirairay azy no mitondra ny teny hoe ahoana ny fandiniany ny fimbon'le aretina ny aminy. Hatreto aloha dia tsy mbola nahitana trangana coronavirus ny eto amintsika. Misy kosa ireo izay avy tany amin'ireo firenena izay ahitana io valanaretina io no tsy maintsy atoka-monina ao anatin'ny 14 andro eny amin'ny hôpitala no sy ala. Araka ny vaovao maneran-tany dia miamitombo hatrany ireo voan'ity valanaretina coronavirus ity fa miamitombo hatrany koa ny fepetra raisin'ireo firenena tsirairay. Tatsy Mauritanie zao dia mpizahatany italiana 12 mianadahy no naveriny mpitondra toerana odina tanindrazana no ny tsy fanekeny izy ireo atoka-monina no ny fiahina ho isin'ity tsy mikaretina ity. Ndao rahantsika fanadidi. Teto Nouakchott, tanàna iray 20 kilometatra miala an-drenivohitr'i Mauritanie no nahitana ireo manam-pahefana ireo teratany italiana misy 5 raha ny fantatra dia mbola nijanona tao amin'ilay hôtely fametrahana ireo vahiny mialohan'ny hitondrana azy ireo any amin'ilay toerana mihiboka ireto mpizahatany ireto ny maraina. Tsy nandraharaha ilay sivana ara-pahasalamana nataon'ireo manam-pahefana teto Mauritanie nefa izy ireo ka lasa nivoaka ihany ary nanao ny fitsidiany. Ny azo ny faritra nisy azy ireo avy hatrany noho izany ny manam-pahefana teto an-toerana ka nitondra azy ireo niverina tao amin'ilay hôtely. Tsy nanaiky ny fitiliana ary nandany ho atoka-monina nefa ireto mpizahatany italiana ireto. Ho fisorohana ny fiparitahan'ilay tsy mikaretina coronavirus kosa dia nasain'ny manam-pahefana teto Mauritanie namonjy fodiana avy hatrany izy ireo. Tsehifina fa anisan'ny firenena voalohany ao Eoropa ahitana trangana coronavirus betsaka indrindra hatreto Italia. Raha ny tarehimarika farany dia tafiakatra 3,000 ireo olona voan'ny coronavirus any an-toerana ary efa 100 no mahery ireo namony ainy. Mbola tsy nahitana trangana coronavirus kosa hatreto Mauritanie, antony hanamafisan'izy ireo ny sivana ara-pahasalamana indrindra ho an'ireo mpizahatany. Toy ireo firenendrehetra kosa dia namoaka naoty mandrara ny fidiran'ireo teratany avy amin'ireto firenena 4 ireto Mauritanie, voalohany amin'izany Chine, Iran, Korea Atsimo ary Italia. Melony atotsika ao anaty dokam-barotra dia netsika hijery vaovao ny trangam-piarahamonina raharaha mahakasika ilay fanolana sy famonoana vadina pastera teny Morondava. Voasambotra ireo jiolahy miisa 3 vororoy nanolana sy namono tamin'ny fomba feno ambibina an'ilay vadina pastera loteranina teny Morondava fokotany Ambohijanaka, commune Ambohiban-Teroka ny alahady 13 febroary lasa teo. Araka ny loram-baovao iray tena fatra Ambonarina teny no natrarany iray tamin'izy ireo ary tao reny fanadihadiana natao azy no nahitana ireo namany. Atolotra ny fitsarana ny toyn-draharaha araka ity vaovao tanteriny Rodainy Menjanary sy kasambola mananty. Saron'ny zandarmarie-pirenena teny amin'ny commune Ambohiban-Teroka amin'ny distrikan'ny Ambohidratrimo ny lehilahy 3 izay voaroroa tamin'ny raharaha nahafaty nitonia ny fikambanam-behivavy loteranina sady taleny ilofavy teo aloha. Araka ny fanazavana ny alarobia hariva lasa teo no voasambotra ny iray tamin'ireo 3 lahy teny amin'ny faritra Ambohimanarina iny. Ary rehefa natao ny fanadihadiana dia niaiky izy fa nanao ny loza nanatanteraka ny famonana tompoko vavy ary nalaza koa izy fa mbola misy namany roa hafa niaraka taminy nanao ny asa ratsy. Marihana fa tao anatin'ny fanadihadiana izay natao tamin'izy 3 rahalahy dia niaiky tanteraka nieloka vitan'izy 3 rahalahy ary tsy nisy ny olona izay napirisika anazy ireo tamin'ny famononana tompoko vavy fa tena herisetra ara-nofa tao anatin'ny fifohana zava-mahadomelona no nahatonga ny famonana tompoko vavy.
tao reny fanadiadinana tao azy ireo nilaza izy telo lava roaroa ireto fa tsy nisy olona nanery azy ireo nanao izay fihetsika ratsy izay ary avy amin'ilay findainy ity reny mpianakaviana ity izay namidiny izy ireo no nahatrarana azy raha tsy aivina 13 febroary lasa teo no hita faty tao amin'ny Fokotany Ambohijanaka Morondava Ralvao Hélène rehefa natao ny fitsiriana dia hita fa tamin'ny fomba feno abiana no namonoana azy. Marina tamin'izany fa nisy ny fatim-behivavy iray reny mpianakaviana Sahabo eo amin'ny 15 taona eo izy io izay antsoina hoe Ralvao Hélène. Rehefa natao ny fitsiriana niaraka tamin'ny mpitsabo dia voamarina fa maty nohon'ny viol sy ny famonoana tamin'ny fanakelana tamin'ny kôda ireo tompoko vavy. Vokatry ny vaovao nomeny ireo olona tsara sitrapo no nahatrarana ireto voaroroa ireto. Manasa ny onivon'ny Zandarmeriam-pirenena mba tsy hisalasala ireo olom-pirenena nantsona na hiantso azy ireo raha misy tranga mampiaya. Resaka karazam-baovao maro tsika aorian'ny dokam-barotra reto ao anatin'ny toy ny logiteatra. Natratra 7 ireo trangana herisetra voaray fitsarana manokana misanany ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahala na mahavavy teo anelanelan'ny volana janoary sy febroary 20 lasa teo. Raha nambarana nisy ny fitsarana dia tsapa hoy izy fa manomboka samy joro ireo iarambony. Amafisina ireo ezaka efa natao dia nampahafantarina androany ilay tetikasa iadina amin'ny herisetra ranofo sy ny herisetra mifototra amin'ny mahala na mahavavy izay vatsiny fanjakana Norvezianina vola. Sonia Andrenina sy Kasambola manana mitatra antsika ny vaovao. Vehivavy iray amin'ny telo no hiaran'ny herisetra Rabatany. Vehivavy iray amin'ny fito kosa no hiaran'ny herisetra Ranofo ary tovovavy latsaky ny 12 taona roa amin'ny telo no efa manambady eto Madagasikara. Araka ny antotalisa nomeny tompona andraikitra iray. Ireo no manampirofo fa mbola manjaka ny herisetra eny anivon'ny fiarahamonina malagasy. Anisan'ny olana hatramin'izay ny tsy fahasahiny ireo hiaran'ny herisetra mitorika eny anivony ireo rafitra mahefa momba izany. Ankehitriny kosa tsapa hoy ny minisitry ny fitsarana fa manomboka samy joro ireo hiaram-boiny. Ho an'ny volana janoary sy febroary 20 teo izao nahatratra 7 ireo trangana herisetra voaray ny fitsarana manokana ny sahana ny ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahala na amin'ny mahavavy. Lana dia milaza ary hoe anamafisina mihitsy ny fandraisana fanapakevitra hentitra zay ny voalaza tao. Zany hoe zany hentitra zany tonga dia efa mitarika sady eritreritra hoe raha ohatra ka tena tratraka tena anao tena avy hatrany dia tonga dia alefaso any amin'ny toerana zay tokony hipetrahana azy zay ny olona reny fonja moa zany ny eritreretinao azy. Neveriko hoe chiffre antenenao hoe ankehitriny zany eo amin'ny 10 dossier isam-bolana eo no efa miditra amin'izao fotoana izao zany anany mifampanohavana ny jerena zany mikasika an'izany reny manomboka zany ny olona azafatopoko manomboka taitra zany amin'ny fisiny le rahary manomboka sa mivoaka ao amin'ilay fanginana hilazany zavatra marina zany. Entina anamafisana ireo ezaka efa natao dia nampahafantarina androany ilay tetikasa iadina amin'ny herisetra Ranofo sy ny herisetra mifototra amin'ny mahala na amin'ny mahavavy izay vatsy ny fanjakana Norvezianina. Aritra 2 taona ny tetikasa izay isandraka amina faritra 4 isan'izany Atsimandrefana, Androy, Vatovavy ary Analamanga. Tanjon'ny tetikasa ny amgorana ny herisetra amin'ny endriny rehetra ary ny anampitosika ireo vehivavy. Vola mitentina $20 mahery no namatsy ny fanjakana Norveziana ity tetikasa ity. Izao no totosa dia vokatry ny ezaka nataony vadin'ny Flo Mialy Rajoelina izay maso ivony ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahala sy amin'ny mahavavy. Raha-pirenena n'olona nindro sy mavomboaka ho maly nandritra fivoriana tsara mpitaona ireo diditsy volana misa 7 izay ndraisin'ny filoham-pirenena. Ireo diditsy volana ireo izay nangatahany antemerandolona ny andalovan'izany eny amin'ny antemerotonta volana vitsilasa izay andrasana amin'ny herinandro iny ny fandalovany ireo diditsy volana ireo eny amin'ny temerandolona meloany ampiarana izany. Misa 7 ireo didy itsvolana izay nandalo teny amin'ny antemeram-pirenena anisan'izany ny fanitsina lalàna fehizoro mifandray amin'ny fifidianana sy ny fitsapakevy-bahoaka ny fantsina ny lalàna fehizoro mametraka ny fitsipika mifandray amin'ny fisina antemeram-pirenena sy ny fomba fifidianana sy fanendrena loholona eo ankoa ny fanitsina andinina lalàna mifeny arena kibony-tany ary ny didy itsvolana mifandray amin'ny famerenana ny arena azo tamin'ny tsirariny sy ny maro hafa.
lany avokoa ireo didy itsy volana ireo nandritra ny fivoriana tsy ara-potoana teny amin'ny anteny metra-pirenena nanomboka ny alarobia lasa teo. Andrasana sisy izao ny fandaniana izany eny amin'ny anteny meran-doolona mialohan'ny ampiarana ny lalàna. Na atsikatra tsy fanaran-dalàna mahalohana ny didina avoaka ny HCC mikasika ireo lalàna ireo ny anteny meran-doolona ka nametraka fitoriana anton'izao fandaniana izao indray. Marina fa fomba arahana amin'ny fankatoavana no ataon'ny anteny mera rotota fa tsy misy adevitra amin'ny votoatiny intsony. Fitsankilany dia ampolon'ireo dossier ana olona ambony eo ampelantanany HEJ amin'izao fotoana. Miandry ny alalana fanenjena avy amin'ny anteny meram-pirenena mialoha ny anomboana fitsarana azy izy ireo. Raha araka ny fanazavana, ny HEJ raha fitsarana manokana atao itsara ireo olona ambony. Mitatitra antsika vaovao Perdina Zafindramanina sy Dolphe Rakotoniana. Efa eny amin'ny anteny meram-pirenena ary miandry ny fankatoavana avy any ireo dossier miisa 13 avy amin'ny HCJ. Tsy nanonona ny andraikitra ireo olona ireo ny tony pampanolalana saingy fantatra kosa fa tsy maintsy ireo olona ambony izay vao marina fa nanao osika na antsoina goavana teo amin'ny andraikitra no sahany ireo olona 13 ireo. Andro ny session ordinaire amin'ny assemblée fa tsy ao anatin'ny session ordinaire amin'ny assemblée mandinika zay le razana antsika hoe tsy afaka hiteny zay hoe izy amin'ny kasika ao anatin'izy fa tsy maintsy le olona zay atao hoe entina ho tsara iny aty amin'ny fitsarana azy zay. Hatramin'ny itsanganan'ny HCJ efa amin'ny totaly 520 hatreto ny dossier nikirakiraina. Efa nisy ihany koa ireo olona nitana andraikitra ambony no niatrika fitsarana ary nandray ny valinasany. HCJ mandray rehefa hoe dossier mahakasika amin'ireo fitondra ambony zany na rehefa tafiditra anatin'ireo hoe izy any avy entina tena fitsarana avy ny raharaha tsy maintsy dinihana aloha izy raha ohatra hoe aty aminay manaterana azy zany hoe le olona tsy filohan'ny repoblika zany dia jerena aloha azo raisina ve le fangatahana na fitarenana rehefa azo raisina izy dia reny le hoe alefa any amin'ny teny meram-pirenena rehefa tsy azo raisina izy dia tonga dia andraisana fanapahan-kevitra hoe tsy azo raisina izy. Andrasana amin'ny fivoriana ara-potoana manaraka ny fananganana ny komity andinika ireo antota taratasy eny amin'ny anteny meram-pirenena. Vao manaraka resaka sosialy mahery mba ampahery isika no mahery fony tantarantsika. Iny lo hevitra nentina masovy amerikanina namarika ity volany vehivavy ity. Nisy noho izany ny fitaizana sekoly nandritry ny herinandro ka nizaran'ny vehivavy isan-tsokajiny avy, nisy hedrany ainany sy ny lalana nolalovany. Betsaka mpianatra noliana tamin'izany ranona zavanisy teny amin'ny CEG Anosy Soa no jerena. Natrika izany ary mitatitra antsika ny vaovao Rojiravaka Miarso sy Doda Rajanjato. Amin'izao taonanareo izao dia mbola mampisalasala ny misafidy hoe inona ny zavatra atao eo amin'ny fiainana, inona ny fianarana atao. Amin'izao fotoana izao anefa dia efa tokony efa ananareo hoe inona ny zavatra tianareo atao. Ny vehivavy afaka mamiratra amin'ny sehatry ny siansa, ny teknôlôjia, ny injeneria ary ny matematika. Izay no lohahevitra ny fampizarany voary tamin'ny mpianatry ny CEG Anosy Soa. Navitsy aza ny vehivavy mikatroka amin'ny tontolo ny teknôlôjia, torohevitra omeny ireo zandrikely ny fananana rispo mba hatongavana amin'ny nofo tiana ho tratrarina. Raha misy lehilahy eo dia eo ianao dia manao izy dia ampiny anazy fa ianao satria ianao vehivavy dia mila mihoatra foana izay vao hoe reconnu ilay zavatra atao. Nalàna vavy teto tsapa fahasamiliana tamin'ny fifampizarana ary tsy vitsy tamin'izy ireo no nametraka izay fanotaninana nitikitika azy. Nantana hoe taizinao ny nianatra hoe niditra sekolim-panjakana ve sa privé sa hoe fa nianatra tana velany koa. Dia namaly izy hoe tsy voatery sekolim-panjakana na sekoly privé mahay fa mitovy daholo ny programme ampianarana aty ampianarana. Ny vehivavy ny eo amin'ny fiarahamonina zany dia ohatrany hoe afaka fahana foana zany hoe reto asa zao tsy mahazo ataon'ny vehivavy izao fa mila mafy loha zany dia hikirizana foana ny tanjona fa mety ny vehivavy ary no havita betsaka noho ny lehilahy rehefa tena miasa. Mahery mba hampahery fa isika mahery fony tantarantsika. Nandritra ity herinandro ity nanapa-kevitra ny masoivo amerikanina fa hitety sekoly sy toeram-piofanana ary toeram-panabeazana.
anasongadinana vehivavy mahery nandalo karazana sedra saingy nanjary fitaratra eo amin'ny fiarahamonina misy azy ary indrindra vehivavy efa nisitraka vatsim-pianarana avy amin'ny gouvernemanta amerikana sy nisitraka ny fandarana Sayali na ny Young African Leadership Initiative. Ny tanora sy ny ankizy mora mandray aloha voalohany fa koa dieny mbola ankizy dia fa mamolavola sy tokony eo zany ny fotoana ahafahana mametraka amin'izareo hoe inona ny tiano atao amin'ny fiainany, eo no manomboka ahafantarany hoe inona koa ny andraikitra afaka raisiny eo amin'ny fiarahamonina, eo no tsara ampahafantarana anazy hoe inona ny zony. Nataony hetsika toy izao entin'ny masovo amerikana namariana ny Mars volan'ny vehivavy izay mifanindran-dalana amin'ny andron'ny vehivavy ny 8 Mars. Nanomezana sehatra ny vehivavy sankanavaka, mpandraraha, manana fahasembanana, mpikaroka na ihany koa vehivavy manamboninahitra. Rehefa teny anosotsika dia hoe tsy la réunion kely himena anaty fantrana tanteraka neny amin'ity toerana ity. Popon-drano tokana no ifandrombahana fianakaviana mihitsy 720 tsy zaka amponina ara-teo ny vidin-drano sy ny ofana lava-piringy ka natonga azy ireo angataka fanampiana fitondram-panjakana. Namaly izany ny fitondrana ka nampanantena andrainy andraikiny. Mitaritra amintsika vaovao ary eo amin'ny sary misy Razafinjatovo. Fianakaviana misy 720 no miaina sy monina ity amin'ny La Réunion kely eto Ampefloa manaraka ny kanalan'ny tany sy ny sisiny tambony ENS. Mitsinoka izay mbola azo amidy eny amin'ny fako no asany ankabeazam-ponina ity ary mivarotra azy ity ihany. Trano sase no tety taloha ary novay fitondrana ny Andrajoelina ho trano vita amin'ny conteneur. Nahavata amin'ny ampahany ny olona amponina ity izany. Ny toerana moa eto dia mbola tena tetetery ampy ary ao anatin'ny mangatsiaka, ao anatin'ny aretina, ny ankizy mila mianatra nefa tsy misy kopia, tsy misy karafanoto, tsy misy ireo tanora ireo. Dia misy plan tena tsy zakanay dia manaonao foana dia saziny zay raha vao manaonao foana no zany dia mangataka amin'ny ohatran'ireo zay eto amponina reny eo kely dia basay mila basay zay eny. Nampananteny ijeraka aky izany ny fitondrana tamin'ny alalan'ny governorana faritra Analamanga Era Somaromaka. Ny anay dia jerena amin'ny farazy aingana zazahatra rehetra zany mba manana olona sahany. Alefa asiako jereny teknisianina sy zaka azo atao anampinana rano zany zavatra zany indrindra fandraisaka rano. Nidina ifotony nijery ilay any Popon-drano eto La Réunion kely izy ireo avy teo. Nisy ihany koa ny fanomezana vary 5 taona ao androm-ponina anatina tokantrano 720. Valy mifangatahany androm-ponina tamin'ny filoha Andrajoelina raha nandalo tety ity farany. Fiaramasika amin'ny anivelany dia mitondra ny anjara blika amin'ny fanatsarana ny lafiny sosialy eto Madagasikara ny mahasovoan'ny Japon eto amintsika. Ahitana taratra izany ny famatsimbola tetika asa misa 2 eto Antananarivo sy any Toamasina. Isy ny fanitarany fitoerana mpampianatra ireo ankizy manana fahasembanana ara-tsaina. Eo ihany koa ny fanomezana milina vaovao ho an'ny CHUJRA anadiovan'ireo lamba fampiasa amin'ny fandindina. Mitaritra ny vaovao miaro Sorojiravaka sy Dolphe Rakotiniana. Ivitoerana tokana ny Toamasina manabe ny ankizy manana fahasembanana ara-tsaina ny Orchidée Blanche 2 tsy maharaka fa 3 fotsiny ny efitrano andraisana an-tanan'ireo mpianatra efa maherin'ny 700 raha toka ankizy 8 isaky ny efitra no fenitra napetraky ny ministeran'ny mponina. Taloha ny ray aman-dreny manafina ny zanany any an-trano fa après sensibilisation nataonay mazoto ny ray aman-dreny manatitra ny ankizy any amin'ny centre dia mahatratra 9 isan-taona miditra amin'ny 9 zay dia mirava amin'ny 4 sakafo amin'ny centre ny ankizy. Ivaniola ny Orchidée Blanche 2 any Toamasina satria ho hitarina ny fototra-afitrasa amin'ny alalan'ny fanohanany ny mahasovo japonais ka mahery ny 8 sy 300 tapitrisa ariary ny teti-bolana tanterana ny tetikasa ankoatra ny lafiny fanabeazana ahitana taratra ny fiaraha-miasan'ny Japon amin'ny Madagasikara ihany koa ny sehatry ny fahasalamana. Voakasika izany ohatra ny CHUJRA 3 amin'ny 70 ny marary miatrika fandidiana isan'andro. Saingy sady efa antitra noho ny ara-pahavoazana ny milina fanadiovana ireo lamba fampiasa amin'ny fandidiana.
vonona ny masovoan'ny Japon hanome vola mihoatra ny 7,9 tapitrisa ariary everina fa vokatry ny fanavaozana itombo hatramin'ny 30 isan'andro ny fandidiana ho vita ary itombo 27 isan'andro ny isan'ireo marary ho raisin'ny hopitaly. Mariana Fatsiaverina ilay fanampiana rabola omeny ny masovoan'ny Japon ho fandraisana anjara amin'ny fanatsarana ny fanabeazana sy ny fahasalamana eto Madagasikara. Tetika Saroa izay sady tsy mivoana amin'ny tikady andiany fahavito no mifanaraka amin'ny laharam-pahamehana napetraky ny gouvernemanta malagasy. Izay ny vaovao azo natolotra ho any androany ao anatin'ny actu izay fa mbola hitoy ny fiarantsika amin'ny tapany faharoa. Ireto zanam-pandarana telo reto no mananay ho anao amin'izany. Anomboana azy ny zanam-pandarana fanatanjahantena hanomezana antsika ny tsiro ny sahady ny hetsika extrême combat izay atao rapitsoetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena. Androany kosa ao anatin'ny andro raisam-pirenena ho an'ny radio sy ny fahitalavitra ho an'ny ankizy dia ireo ankizy sy andranay no nasaina ho mpiasa ny radio. Ary insolita ny Nicaragua dia lehilahy iray nanandrany ampita volcano mbola velona. Aoretiko ambatra reto iverina eto antsika hiaraka anaraka izany.